Faly miarahaba antsika rehetra rehetra. Café Arabica le resahantsika, Bourbon le resahantsika. Efa ohatr'izao zao ny halavany a, efa 40 centimètres latsaka kely. Mois d'octobre zay a manomboka mamoaka, 3000 ariary ny zanany anankiray. Izay maka mihoatra ny 100 dia omenay fampiofanana maimaimpoana. Raha ohatra ianao a te haka latsak'izay dia mandoa vola ianao miofana, fa izay maka mihoatra ny 100 dia omenay fampiofanana maimaimpoana miaraka amin'ny fiche teknika fanaovana azy. Eny Malaza Ampitatafika ny toerana angalana ny kafe manomboka début mois d'octobre. Efa mandray réservation, efa maro be nareo nanao réservation ao. Ny anay ny réservation manao avance 50% ho an'izay habetsahan'ny kafe alainao. Omenao ny réservation anao dia atoronay anao ny teknika hanomananao an'ny taninao, dia rehefa avy eo ianao maka ny kafe fotsiny dia tonga dia mamboly. Izahay koa mandray ny vokatra foana raha ohatra ka tsy hitanareo izay hamoahana ny vokatra, fa mividy foana izay. Teknikantsika afaka 2 taona monja dia mahazo vokatra. Zay ary aza misalasala.